Miarahaba antsika rehetra rehetra. Maraina loatra angambany ve? Za tsy maraina loatra ka. Za raha taraiky vao mifoha fa sendra naharay hafatra aho teo an, dia izay no mahatonga anah io an manao vidéo. Mihetsiketsika be aho fa tsy maninona fa aza rarahina fa le contenu an'ilay zavatra ho resahako aminareo aza jerena ihany koa ny voloko fa tena vao mifoha mihitsy aho io. Sady entiko hanampiana, hanoroana hevitra satria mino aho fa tsy za irery angambany efa niharan'ity zavatra anankiray ity an. Story time moa za mazava ho azy. Za zany taloha nanana namana be zay, tena hoe mifampizara manta sy ny masaka. Tsy nanana namana ankoatran'izay aho tamin'izany tamin'ny mbola nianatra fa io no tena namako be. De rehefa mpinamana moa reto zany an, de mazava ho azy amin'ny maha mpinamana de mifampitantara eo de mifanoro hevitra, zay moa ny anjara asan'ny mpinamana. Taty aoriana nefany an, nisy zavatra nataony anah tsy tiako. Dia efa mifampiteny foana, efa nifampiresahana foana moa izany. Bon, tsy idirako lalina inona ilay tsy nahatonga an'ilay finamananay ho tsy nitohizana intsony fa juste hatreo amin'ny hoe bonjour. Hitanareo izany lasa nampiako distance, nampiana distance izany entre anay satria tsy mety mihitsy ilay impardonnable izany ilay zavatra nataony. Dia mazava ho azy an, rehefa rehefa mifanena eny an-dalana dia juste bonjour dia samy vita. Dia efa mifamela moa izany, ok, mifamela fa hatreo bonjour ihany, nefa samy nadio fo an, samy tsisy lonilony an, zay, tamiko izany, za aloha tsy nanana lonilony taminy, fa izany hoe tsy meilleur ami-ako intsony fotsiny izy aloha, zay izany aloha napetrako, tsy ni-confier-ko n'inon'inona intsony an, tsy tsy niova izany ny consideration-ko aminy, zay, amiko izany zay. Fa ny azy kosa anefa noraisiny ohatran'ny hoe tsy ohatran'izay nandraisako azy izay ny fandraisany an'ilay izy fa nataony ho toy ny hoe Ratsy ahy zany an, tsy fantatro e, tsy fantatro, za zany tsy nanao ratsy azy, au contraire izy ary no nanao ratsy anah an, de namela anazy aho an, de niova fotsiny le hoe fandraisako anazy sy ny fomba fitondrako azy fa tsy za tsy nanana loniloniny taminy intsony, za indray re reto no misaina erak'izao vahoaka adala sendra rehetra rehetra izao, de hatramina zavatra tsy nataoko ara de nataony, ary ny tena zavatra tsy efako an, raha nifosana tamy moa izy bon tsy ahoako fa ny zavatra anisan'ny tena tsy zakako anefa an. Dia hoe ny tsiambaratelon'izay nifampizaranay tamin'izay mbola nifankahazo no ndeha ho tantaraina ndeha any aman'olona any. Tsy hitako izany ny intérêt an'ilay izy, tsy azoko izany hoe inona no mahatonga ny olona manao an'izany ary mino aho fa tsy za irery no efa tratran'izany. Any izy ireto dia mitantara an'izao zavatra rehetra rehetra izao ny fiainako taloha tany. Dia gaga sy valalanina satria tonga aty amiko aty ny olona an, za moa tsy hoe mihaino feon-dakolosy tokana fa message-ny mihitsy no tonga aty amiko, capture d'écran mihitsy no tonga aty amiko an. Dia nalahelo kely ihany aho hoe. Taloha lazaiko anareo fa matoa zany ny mpinamana, za zany nahatonga anah hoe tsy mitantara ze fiainana, eny fa na momba anazy aman'olona arany an, de ny antony de satria izy efa mba anisany nanankina ny foko taloha, toko amin'ny maha ohatry ny hoe ny ex-ko, tsy andeha mihitsy aho andeha hifosa anazy eraky ny vaza molotra sy ny tsy fantatro hoe inn eraky ny vaza tany efatra mba satria tsy na. Taloha, efa nanankinako ny foko izy, efa mba izy ary mba teo tamin'ny fotoana nilako nilako olona, tsy fantatro e, tsy fantatro, efa anay tamin'izany izany an, na ataoko ireo hoe nisy fifamalianay an, na mbola ho ambanana amin'ny basy ary aho an, tsy handeha mihitsy hitantara izay fiainany sy ny vécu-ny sy ny passé-ny aman'olona, raha tsy hoe izy no manome alalana ahy hoe andana mifampitao na na tsy fantatro na mbola hiteny an'izany ary izy, bon, tsy hanao an'izany mihitsy aho, satria taloha efa mba namany an, tena akaiky ny fony aho taloha an. Mba amiko izany hoe importante taminy aho matoa nizarana ireny zavatra ireny. Dia tsy andeha hamadika azy ny amin'izany zavatra izany mihitsy aho. Dia tsy hitako inona ny tombotsoako andeha hizara an'izany any aman'olona sy hanaparitaka izany zavatra izany any aman'olona. Dia za reto tena miteny an, fidifidio tsara ny olona ho atao namana. Ato aho izao tena mahita, tsy miditra resaka politika aho fa hitako ato. Hitanareo mpinamana dia mifampitantara secret dia ohatran'izao. Fa tsisy olona azonao itokisana ankoatra ny tenanao. Zay ihany. Tenanao an. De zay nge mahatonga anay hitanareo misy taona zao nisy taona zao nisy problème de avy daholo ny namako satria efa tena tsy matoky olona tsony tsy matoky namana zany tsony avy eo de tantarao anah tena aleoko mangina aleoko mangina fa teneniko anareo tsara fa bon lava retaka be aho fa zay fotsiny tena aleo reto a olona proche ataoko hoe ny ahy zao no tena hi-confier-ko ny zavatra iainako sy marary anah zandriko lahy. Zandriko lahy tsy manome tsiny anah, zandriko lahy tsy mi-juger anah. Satria mamanay zany aloha raha ny tokony hisy fa mamako efa maty zay tena pilier-ko sy tena hoe fiainako iray manontolo. Fa tena hoe mitandrema ry reto a, mitandrema. Tena mitandrema. Ary tsy vao indray mandeha koa anie efa tratran'izany. Olona, efa mamerina foana aho ato a, hoe olona akaiky anao ihany no mahasahy mamadika anao. Olona akaiky anao ihany no sahy mamingana anao. Olona akaiky anao ihany no mialona ny fiainanao raha tafita ianao. Olona akaiky anao ihany no manao izay hahalavo anao sy miandry izay hahalavo anao. Dia tena mitandrema ry reto a! Tena mitandrema, tena folo hafatra ako. Tsy haiko hoe ianao ve isan'le efa nitantara secret an'ny namanao tany. Tsy fantatro, metimety aminao ve izany sa mety tsy hety aminao fa aminahy manokana aloha izy tsy mety. Raha ohatra mety aminareo izany mitantara secret amin'ny fiainana namanareo taloha, na mety hoe mbola namanareo na mety tsy namanareo intsony, dia ataovy ary fa tsy maninona, fa teneniko anareo tsara fa mety hanimba zavatra ao amin'ny fiainan'olona izany. Dia ianao ve dia handeha handringana fiainan'olona sanatria? Tsy fantatro hoy aho fa anao sy Andriamanitra izany. Raha mino moa ianao, anao sy ny Tompo izany, anao sy ny karma sy ny tsy haiko sy ny anona izany, fa za tena teneniko anareo tsara, za tsy ho izay no mahatonga anah hoe raha misy olona ato te hizara ny fiainany sy tantara eto an, olona tsy fantatrareo an, olona hitanareo tamin'ny fahitalavitra an, fa eto an, mihaino anareo an, manoro hevitra anareo an, satria aleo ary mi-conseiller zavatra amin'ny olona tsy fantatra, olona tsy mbola hitan'ny voamasonao an, toy izay conseiller amin'ny olona hitanao isan'andro sy ny anona fa tena ny ratsy tsy kely lalana. Ary ny ratsy tsy hiteny anao izany mihitsy hoe ny olona hanao ratsy anao tsy hiteny anao izany mihitsy hoe hanao ratsy anao. Dia efa mirary soa antsika rehetra rehetra dia samy ho tahin'Andriamanitra dia fidifidio ihany, fidifidio ihany izay hitantarana ny zavatra mahazo anao sy ny. Indraindray manko rehefa hitanareo rehefa le fenofeno be ny fo, rehefa le marary dia ohatran'ny hoe izay namana eo dia hitany na tsy namana be ary fa namana tsy fantatro akory izay toetran'iny olona iny. Ianao ihany no voa amin'ny ataonao avy eo. Voa amin'izay marary ny olona koa amin'izao tia galety an, dia tia galety ny olona dia manararaotra dia zarany ara eny izay dia mampitombo resaka dia izy ihany. Tena henjana antsika Malagasy fa mirary soa antsika rehetra rehetra. Reto an misy zavatra anaky dimy an somary hafahafa kely ety amiko. Tsy fantatro an, fa za aloha mbola tsy naheno an'izany hoe olona tia éponge zany. Le éponge teneniko an, hoe te hihinana moa zany e, olona te hihinana éponge. Za vao mahita éponge an, ireny éponge le vidiana 200, 300, 500 eny amin'ny mpivarotra mahazatra ireny an, dia tena vao maheno fofona izy fotsiny aho vao mahita dia tonga dia te hihinana, dia tiako hatelina. Fa za tamin'ny mbola kely efa nanatelina an'ireny an, dia bedin'ny mamanay aho hoe miraikitra ao amin'ny tsinay hono, dia nivadika tsy haiko inona moa tamin'izany. Dia ohatran'ny traumatisé tamin'izay ny lohako dia tsy sahy nanatela éponge intsony. Fa raha ny sitrapoko an, tena nateliko ilay izy dia tena nohaniko. Dia taty aoriana rehefa niha-lehibehibe aho izany an, mbola te hihinana foana mandrakizao fa kakeriko eo ilay izy dia rehefa henoko lanilany tsiro an, dia ariako. Ity koa an, tsy haiko hoe za irery ihany koa ve manao an'izany sa misy olona hafa manao an'ilay izy. Ilay izy moa izany an, tsy nampahafantariko olona raha tsy olona efa tena akaiky anah no mahafantatra an'izany. Za dia olona mpiteny irery. Tsy sanatria misy devoly an, tsy sanatria misy zavatra mipetraka ao aminah fa misy fotoana za tena za petsapetsam-bava fa nefany aho rehefa tena fotoana tokony hitenenako an dia tsy dia tsy mamaly izany aho fa mandefitra be mihitsy ahako. Izany hoe an, raha misy olona ohatra izany mifamaly aminah matetika tonga dia ranomasoko no mivoaka. Dia rehefa tsy tafavoakako eo iny zavatra tiako lazaina iny an, na ohatra hoe misy olona tiako ilazana zavatra ka tsy voateniko an, dia misy fotoana aho tena miteny irery dia eo ny avoakako ilay izy dia iny nefany an mampitonitony be ny foko. Za tena tsy tia voamaina. Tena tsy tia voamaina ahako. Tena hoe vao mahita voamaina na tsaramaso na kabaro na tsisy fotoana mihitsy itiavako an'izany voamaina zany. Fa matoa aho zay mihinana dia nisy nanery ahy zay. Dia ity anankiray ity an, tsy haiko hoe le complexe ve no mahatonga an'izany satria ny ranjoko somary kelikely. Dia za reto tena tsy tia manao tennis mihitsy an. Za pointure 36 37 dia ranjoko somary kelikely. Dia rehefa manao tennis dia ohatran'ny hitanareo Charlot na tsy haiko hoe inona izany fieritreretako ny dia tsy haiko hoe mety izay ve mahatonga anà tsy tia tennis. Dia izay akanjo rehetra rehetra anaovako an tsisy mety amin'ny tennis an. Dia raha vao tennis ny anaovako an dia tsy mandry mihitsy ny saiko, hany ka lasa tena tsy manana préférence ana resaka tennis izany aho, resaka basket. Fa ny kiraroko an rehefa tsy kapakapa dia kiraro talon. Dia za efa tsy manao ballerine intsony fa taloha tena tia ballerine. Tena tia. Dia ny farany an, za tena tia mahita olona bevoka. Za tsy te ho bevoka an, dia tsy mbola bevoka fa tiako fotsiny ny mahita olona bevoka, ohatran'ny hoe mietaketana be izany ny foko vao mahita olona bevoka. Na eny an-dalana ary an, na ato amin'ny tambajotran-tserasera dia tena tiako, tena mahafinaritra.